Salut daholo tsika rehetrarehetra, tsika tsy kivy a. Nasiny général en tant que premier ministre dikan'ina stratégie anazony force ny armée malagasy zay mahatonga anazy moa général koa. Rehefa ohatra izy zay hoe te tsy ala amin'ny place fa te akany rononony, te akany ronono, de tonga de mipetraka amin'ireny hoe tsy miady fa mipetraka ho ina moa no tiako tenena, mipetraka ho anaraka ny fanjakana zay mitodika any amin'ny fantatry nareo hoe sa nitodiana efa tsy any amin'ny général efa vita, efa tongotraka any am-pasana, ary tsy any amin'ny général mpamaritra tanindrazana koa, tsy any amin'ireny général reny nitodianay, fa any amin'ny olona tia tanindrazana, tia ny vahoaka zay a. Tsy mila le Andry Rajoelina tsony na hiaraka amin'ireo nareo armée a, na tsy hiaraka amin'ireo nareo armée a, de zay a mitsangana contre le Andry Rajoelina. Dikan'izany zay vahoaka mbola maro be no tenisany na ty andafy ara. Lecornu premier ministre nanao démission, tsy nijanona ray volana, une semaine na vitanay nandrodana ny gouvernement tena le Andry Rajoelina. Mbola vitanay mamerina an'izay zay nefa nigote azany resaka hoe liberté zany, aleonay mbola libre toy zay vao geja. Donc le général sy le jeune Julien da kely iny a, tsy haiko hoe firy taona tena, fa tsy Gen Z pour aloha ny tena, fa ho hita mihitsy hoe efa olo efa antitra be, efa mpinono hanina, efa tsisy nify pory a no miteniteny hoe Gen Z, Gen Z. Zay a tsy mila ny Gen Z, Gen X zany a, tsy mila pory olona namaritra tanindrazana. Donc za efa miteny a, nous on va pas rigoler hein. Ny armée zany a efa hoe zany hoe contre antsika amin'ny vahoaka malagasy, dikany hoe ametrahany anazy, ametrahana le ina ny anarany ty, ametrahana le général efa misotro ronono pory io, de zao fotsiny. Faut passer à la vitesse supérieure, tsy maintsy zay ny anina. Efa nataontsika ny népalisation tamin'ny 25 septembre, mbola vitantsika mamerina an'izay tsika. En plus a, plus mandroso, plus tsika me be de be, plus iny zareo ikebititika, tsy olona maty anohanana mihitsiny a ny ampitahorana atsika. Avereniko, tsy olona maty anohanana mihitsiny a no ampitahorana atsika. Tsy olona tsisy anina, tsisy paikapory a, tsisy atidoha, tsisy ininona no avita ampatahotra antsika sy anororo atsika. Tsika malagasy, ny zavatra hitako a, de nanomboka an'io combat io de nitambatra foana tsika, nord, sud, est, ouest, nitambatra foana tsika. Donc a tsy olona manne manompory a sy mpamaritra tanindrazana pory no atahoranay entsika. Mobilisation foana, aza mieritreritra mihitsy hoe navita gouvernement fidrata io de hoe afaka anina. Mobilisation foana. Le signalement, signaleo vidéo ale Andry Rajoelina hoe viola ma violé any mahanareo anareo. Dikan'izany signaleo, tellement signaleo a iny vidéo nataony iny a, ny présenté any ministre sy ny tariny iny a, intimidation anay génération Z, intimidation atao misy hoe isany intimidé zay, isany intimidé zay. Tsika tsy miala amin'ny ligne de anina tsika mihitsiny, tsy miala à force reo vizana pory mikitikitika ny akizany akatso a, de fantatrinareo fa eo akaiky eo ihany koa re misy ny tombony zareo e a Fort Duchesne reo a. Tsy maintsy hoe à moment donné, rehefa ohatra zao hoe manomboka mikorotana ny ary a, tsy maintsy hoe tsisy olona izy hiaro ny vady aman-janany, de anjarantsika rehetrarehetra manana an'le imagination anaovana azy, satria mamely ny vady aman-janatsika de ampeana koa ny anazy reo a. Raha nareo mbola manaiky ny ataon'ireo ohatra zao hoe maty vonovono fotsiny ohatra zao, de manaiky fotsiny ohatra hoe vonoana, de tsy andeha ny ananareo any vato ny G6 e a. De rehefa ny vato ny G6 de ahoana reo vady aman-janam-pory reo miantsenao ivato pory ao? Za mantsy efa nanaovana menace de mort sy ny menace de kidnapping, de afaka miteny azy zany a. Reo vady aman-janampo reo manao mena manao inona ny tiako tenena anareo? Metsena pory ao Ivato arao olona anankiroa manaraka an'ireo zara arao tsara hoe esany zana esa vady aman-janany metsena, de calcule tsara hoe vina zareo mivoaka pory ao, noteo pory daholo zay, de asivy ny action. Fa miteny anareo a, fa reo miseho mizesta pory anareo a, tsy any anaty manifestation mihitsiny a, tsy any anaty any manifestation mihitsy manao zavatra kobonareo asio. Raha ohatra nareo ny mana, de ataovy an'izay ary reo tsy hijanona ela reo raha zay ny ataonareo. Le Andry Rajoelina, le Macron raha ty a, manne manne Lecornu, gouvernement tsy nijery, tsy nijanona 1 volana de vita ito a. Tsika ito a, natao hoe épreuve ny tsika malagasy, fa tsika de efa jeren'ny Afrika rehetrarehetra ary efa mana efa admiren'ny Afrika rehetrarehetra. Tsika ny taraiky indrindra, fa ny atsika ny matanjaka indrindra, ary ny atsika ny solide indrindra, satria tsika mahay miray hina be tay amina many. Rehefa olona hoe mpivarotra tanindrazana, jereo tsara fa franco malagasy, franco malagasy, franco malagasy, franco malagasy pour daholo ny nampidirina pourtant amin'ny gouvernement manne mano miporina. Donc je vous dis hein, dikan'izany mpamadika tanindrazana pour daholo reo. Kobonareo ny tiako ananina, de passer en vitesse supérieure ohatra nanaovantsika tamin'ny népalisation. Fantatra antsika zay hoe nom de code zay hoe népalisation zay nanao anareo tsy mahalala maty. Efa fantatrareo daholo ny opération any amin'ny alina hoe mandeha manenjika ny vahoaka. Organisez-vous, chaque quartier fampiaro zay misy polisy misy satria mifanta sy ireo faty koronareo tonga de atao voatriny ao Ambohipo. Fantatry nareo tsara ny fanaovana Ambohipo an'ny ireo polisy ireo rehefa miditra pory ao a. Tsy resaka hoe vonjevonjeo a, fa samy mifampitana pory rehefa hoe ao Ambohipo ao, de mifampitana nga verinareo fa ho adininy zareo ny nanaovan'ireo an'ny Rayongs a, le nasany teny de nampidirina anaty hopitaly. De ataovy ohatrany ao Ambohipo rehefa mbola mangalangalatra pory, de ataovy manne manompory propriété privée, tsisy mahita io, tsisy nahita koa ny chiffre rehetrarehetra. Chiffre zao nefa fantatry ny communauté internationale hoe vente de mort ny atsika, ary ny olona maty antsika tsy ho maty fotsiny ohatr'izay. Nanao gouvernement izy a, fa gouvernement manne manompory, colonel, général efa tsisy raharahin'ny olona ny amaniny a, efa fantatry ny olona hoe mpamaritra tanindrazana pory a no hiakatra eo. Zay olona niakatra niditra eo de manimba ny carrière politikany, tsy tsara miditra tsony mihitsiny a ho an'ny vahoaka, ary tsika vahoaka tsy hijanona zany, asa mijanona mihitsiny. Fampiatrao ny anina zareo zany a, mieritreritra hoe vo zany tsika de hoe nana tapenana zany au niveau de communauté internationale, tsisy tapona pory zany a. Tadidio tsara fa Base Tuléar mbola miady hatramin'izao, ny olona contre ny Base Tuléar de mbola miady hatramin'izao ary mamigagner terrain ao Antsirabe, tsy vita poriny zareo ao Antananarivo a. Tsika mbola manana le fahendrena, le mahendry, fa raha ohatra fotsiny hoe ndray am'ireo milelaka pory eo a, manne manompory eo, fa miodina pory olona kely atidoha pory eo ve de vitanareo ny anina? Donc olona kely endaka pory eo a nanao atsika tsy nalala maty zay fotsiny hoe ny raha efa teo a, efa nalatsany olona namono, efa mifranchir ligne la rouge zany a, tsy tsara mijanona. Zako a menacen zareo de mort, tsy nanao oin oin zareo olona isany a. Zako a menacena kidnapping, tsy manao oin oin zareo olona za vehivavy pory e, fa tsisy oin oin eo. Nareo mieritreritra hoe tena any amindafy any de hoe anina sécure zany, efa mpizoinina e, fa mbola tsy maty pour ty e, satria mbola misy ady tokony ataoko amin'ny Madagasikara. Donc tsy mijanona mihitsy ny adintsika fa efa mihozongozona io, efa mitady ny rehetrarehetra. Fa tadidio foana hoe franco malagasy, franco malagasy, dikan'izany mbola néocolonialisme mbola mitondra antsika. Matoa le Emmanuel Macron mbola tsy mijery pory ihany rehefa somena sy mijery inana ihany, mbola tsy mitodika aty amintsika ihany, satria ny intérêt ny protéger ny ao, satria le Andry Rajoelina manome intérêt be dia be. Zay mahatonga le vazaha pory mety hisy vazaha le lovarinel reny tsy tsara mihitsy no mitondra ny Madagasikara, satria reny na 100 € an'olona tsy nampindramina taminy ka tsy naveriny. Dikan'izany hoe raha ohatra mena miliara zany izy, de any am-paosiny pory daholy. Zay ny exemple ny olona tsy manana honneur. Donc izy no tsy mahafantatra anao fa za mahafantatra anazy tsara fa avereno no volany akamanay. Donc tout ça pour vous dire que le Andry Rajoelina, il doit dégager, il dégage du gouvernement, on ne veut pas, il dégage de la présidence, on n'en veut plus et il va dégager. Tadidinareo le zay le niteneniko anareo hoe le manao hahahasiny hohohosiny ana eto ampasy koa, tsy fantako hoe ana fa ohatra nareo ana de tonga de ohatra hoe na metapoka ohatra zao nareo de ho vote directement ny anina, fa reny hahahasiny hohoho reny ça dégage sur ma page, satria kobonareo ihany ny efa nalefako teo ny politika ataotsika, de kobonareo ihany ny zavatra ataoko. Donc les amours, on va le dégager, il va dégager, on n'en veut plus de lui, la Gen Z ne veut plus de lui, la Gen X ne veut plus de lui et la Gen Y ne veut plus de lui. Donc ça doit dégager, on ne veut plus, on en vomit, on en chie. Zay fa meme be za nahita an'le lohan'le Gen Z antitra be na ny dadabe koa raha ry ty any amin'ny pasana mbola misy paoziny ihany, fa olona rehefa tsisy nify rehetrarehetra zao. Andry Rajoelina pory, miala pory, miala pory mihitsiny. Donc amin'ny TV Plus de asivy signalement zay efa nyteneko anareo foana hoe asivy signalement, asivy signalement de masse, de masse, signalement de masse. Tsika mitsangana, tsy mijanona tsika raha tsy midémissionne le Andry Rajoelina, tsy mijanona tsika raha tsy midémissionne. Ny solidarité atao ngeza be, tadidio tsara fa tsy mbola tsika diaspora no mbola mampitsangana an'io gouvernement le Andry Rajoelina io, satria ny volantsika no mandeha makany Madagasikara, fa orienté tsara mihitsy hoe makaisa le vola, tsy alefalefa pory any amin'ny olona maniny maniny fa olona manohana tanindrazana. C'est clair, chacun apporte sa contribution. Unis, nous allons arriver. Bien évidemment qu'on va arriver. Efa mitsipatsipaka amin'ny foza. Tu sais, on a fait déjà 80% là. Il nous reste 20%. 20%, ça va aller. Même le gouvernement, ni, hitanareo hoe gouvernement ty amizany fe mihozongozona be ohatra hoe, et ben ça va faire pareil là-bas. Par contre, le famonoana olona fataon'ireo polisy ireo aza manaiky tsony fa ataovy any amin'ny any namono ny zanakareo ray aman-dreny izay nivery zanaka, namono ny zanakareo vereny pory any amin'ny zanany sy ny vadiny pory any. Œil pour œil, dent pour dent. Rehefa hitanareo ny tsy ana ny zanany vady aman-janany, de vous inquiétez pas, ao anaty fiarahamonina e. Hein? Ça, c'est de l'abus de pouvoir ao anaty fiarahamonina, autorité en plus ao anaty fiarahamonina. Œil pour œil, dent pour dent. Hitantsika tsara mahavita miprotéger amin'ny fianakaviana izy ao anatin'ny fiarahamonina. Sa tsy mbola ampahendrena be ry polisy isany sy ry gendarme isany no nitenenay atenisany hoe mipetraha tsara, fa rehefa mitady de il y aura des actions et ça va aller. Za aloha ny miteny mbola endry aloha ny olona manifestation pacifiste atao foana, manifestation pacifiste, fa zay mikitika ny olona anay de ataonay maniny maniny.